Ny Image ho anao. Tolakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Promo miampy bonus hatrany ho an'ny fialan-tsasatra. Fihenam-bidy manomboka amin'ny 15% amin'ny finday Telma, FM Prime, Legend Max, Wikif Max 4G sady miaraka amin'ny bonus data ialana voly sy hizarana ny soa amin'ireo akaiky anao. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Ny zay. Zao a. Andao aiza ireo ty to ohatrany to de ohatrany maro avy raha zao aloha tonga le ale ville any tonga lazay zalahy hoe miala miala any to de ohatran'ireny le jaika be ireny hamonjy famadihana. Azonao le izy hum hamonjy famadihana a! Ao aloha zay laniako kely a. Andeha zany aloha. Oay! Za tamin'ny tapa-bola le nangataka congé iny namonjy famadihana aho zay mbola hatramin'izao mbola tsy vita ny torimaso. Hatramin'ny dimy maraina za raikitra mbola mibala. Tena tsy tiako. Ianao zany hamonjy famadihana zao? Ianao zany andeha hamonjy famadihana? Hay mbola mitsako? Ah. Zao a, hamonjy famandihana ndry famadihana zahay ka dia apetrako aminao sy ankiniko aminao a, Milou, Milou le le alika mahafatifaty kely, le alika mahafatifaty kely le teneniko aminao fa alika chien de race reny, zany hoe lafo, mahafatifaty, iny ankinina, ankinina amiko aminao iny a, a Milou, Azo mahatoky mihitsy eny eny e, Rottweiler ny karazany reny, Rottweiler. Rottweiler. Ankiniko aminao izy a, de ny tena ankiniko aminao koa ny fikarakarana an'i bebe. Rafotsy io za. Rafotsy be. Ah. Misy an'le vilia fotsifotsy kely iny a, de ao anaty frigidaire ao an ny sakafon'i Milou, Milou an, mandritra ny tsy maha eo ahy. Fa le ao amin'ny frigidaire farany ambany iny fa le eto ambony kosa ny sakafon'i Bebe. Sakafon'i Bebe, Ia. ah. Ka eny omena rano matetika i Bebe, omena rano matetika koa Milou. Fa aza afangaro a. Matoky anao aho a. Mahazo mahatoky tsara mihitsy ianao fa io zavatra efa talentako mihitsy io. Ay. Ny andro le le chien de match teo no hitako hoe mbola tsy Ah, race. Amin'ny race. Ah, régimenta ino moa zany? Ah, ah, ah. Chien ra. Tena alika. Ah, ah, zay, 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 lasako ah. Ah. Matoky anao ah. Tsisy atahoranao mihitsy mikasika an'izany fa tonga de vitako soa tsara mihitsy. Alika sy olombelona ah. Ah, ah, aza atao alika. Tazomy any aloha. Ranao le izy taly. Oay le aza. Valaka mihitsy e. Nanao na filalana taovakela tamin'le vao tonga amin'le alina voalohany iny. Le raharaha aloha tena tonga de. Mongo mihitsy ianao reny no manao an'le raharaha. Ah. Mialangalana daholo fa faly fotsiny rehefa. Ah zalahy reny zavatra tsisy azo antoka mihitsy rangah ty reny a! Le geste moa tsy tena be dia be zalahy reny fa rehefa tena hanao le raharaha eo zalahy loatra mialangalana. Sady ny boay kely azony le fandia le vaovao le fandia vaovao ohatry ny manao zao zao zay. Malosory. Ah zao rangah ty a! Le alikanao zany a maty. Maty ny adala tsy hitako tampotampoka teo tonga de maty ny alika. Manina kosa rangahy nareo, manina tonga de masiaka be ohatran'izany, manina zao nareo mba misy tact de mba miteny moramora ohatra hoe. Hoe mba nilalao teo an-tokotany ny alika de nilalao baolina de lasa nankeny amin'ny arabe de voadona izy de de tsy tana ny ainy ohatra. Mba ohatr'izany no filaza azy fa nareo tonga de masiaka tonga de gidragidra be, maty ny alika anao. Ataoko aloha za nga moa mahalala fa rehefa maty ny amboa de maty fa tsy tsisy ohatr'izay intsony ka, tsy hanao an'izay intsony aho. Misy naman'ny olona angamba ny amin'ny fiainana, ambony naman'ny olona indrindra amin'ny fiainana. Aa. Azafady raha fa tsy raha mbola mimpamboly aho manaraka dia tsy hanao an'izay intsony aho raha maty ny amboanao. Aleo ino aho tsy mahita fa maty io. Aa. Lalao ny bebe. Ny be i bebenao zany a nilalao baolina teroa izy dia nikodidina akany le baolina. Salama, Balika. Homme 120 plus. Mazava izany a. Homme 120 plus. Homme 120 plus. Veloma e! Homme 120 plus a. Détecteur de mouvement. Vaovao be! Baliaka Homme 120 plus mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Jiro ahantona efatra lehibe miampy jiro iray mirehitra rehefa mahatsikaritra fihetsehana. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary afaka mahanana finday farak'izay haingana, manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pafeninao ny vidiny manontolo. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Nirimage.